Faltafaraka amintsika indray ny tenako ry ava-malala fifaliana ho amin'ny mitondra tenin'Andriamanitra ao antsika indray vatsin-dalana androany. Fanontaniana anankiray no mipetraka tamin'ny Petera sy Jaona. Rehefa tao an-tranomaizina izy dia io fanontaniana io no entiko antsika androany. Hitantsika izany atao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko faha 9 andininy faha 30 sy faha 1:30. Vakitsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa nety nivoaka izy roalahy dia hoy izy, Tompoko, inona no mety ataoko mba hovonjena aho? Tompoko, inona no mety ataoko mba hovonjena aho? Fanontaniana anankiray izay tena fanontaniana lehibe ary miankina mihitsy ny amin'ny famonjena ny fanahy. Mety efa mipetraka aminao koa io fanontaniana io hoe inona no mety ataoko hamonjena ny fanahiko? Satria raha mijery ny zava-misy tsika amin'izao fotoana izao dia mahita fa manakaiky ny farany. Ny zavatra hita ety amin'izao tontolo izao dia fampiororoana, valana retina, ady isan-karazany, fahantrana, zavatra tena hoe mampatahotra sy mampangorohoro raha ny zava-misy. Dia miezaka mitady ho famonjena ny olona. Dia mipetraka amin'ny fanontaniana hoe Tompoko, inona no mety ataoko mba hovonjena aho? Zava-dehibe ny ananan'olona anankiray antoka ny amin'ny famonjena. Ny famonjena dia famonjena ny fanahy no resahana eto. Be dehibe koa manko ny diso hevitra hoe rehefa makany am-piangonana dia voavonjy ny fanahy. Rehefa nanao ny fombafomba rehetra ao am-piangonana dia voavonjy ny fanahy. Rehefa taranaka mpivavaka dia voavonjy koa. Rehefa pasteur ny ray aman-dreny dia voavonjy ny zanaka. Izany rehetrarehetra izany dia mety mamitaka ny olona. Fa androany dia tiako zaraina aminao hoe ahoana ny azahoana antoka amin'izany hoe famonjena izany. Zava-dehibe ny ananantsika antoka ny amin'ny famonjena satria io no antoka ny mandrakizay. Ny fiainana tany manko dia mandalo ihany. Ny Baiboly dia milaza fa 70 ary tahiny mateza dia 20 taona ny andro iainan'ny zanak'olombelona ety ambonin'ny tany. Fa ao aorianan'ny fahafatesana ao vao tena hoe fahavelomana mandrakizay. Fahavelomana tsy misy fahataperana. Ary rehefa ao aorianan'ny fahafatesana dia mizara roa ny lalana. Na io fiainana mandrakizay eo anilan'Andriamanitra, na io fiainana mandrakizay lavitra ny tavan'Andriamanitra. Ka ny olom-bo voavonjy ny fanahy no manana antoka amin'izany hoe fiainana mandrakizay eo anilan'Andriamanitra. Androany izany ianao dia arao tsara ty teny ity fa ho hitanao ary ho fantatra hoe voavonjy fe ianao sa mbola tsy voavonjy. Inona no ataoko mba hovonjena aho? Ny olona anankiray rehefa mitady hoe famonjena dia matsiaro izany fa very. Ny zanak'olombelona itsika taranaka damaseva dia very. Very lavitra n'Andriamanitra. Tafasaraka tamin'Andriamanitra vokatry n'inona? Ny fahotana, ny tsy fankatoavana tamin'ny Adamaseva. Rehefa nanota Adamaseva dia tafasaraka tamin'Andriamanitra ary antsoina hoe very. Ny fahotana no hevitra mampisaraka ny olombelona amin'Andriamanitra. Voalazan'i Isaia zany, Isaia toko faha 5:12 dia manao toy izao hoe faneloko areo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino izy. Lasa misy hevitra mampisaraka ny olona anankiray amin'Andriamanitra dia tsy io fa hevitra ny fahotana. Na mivavaka ary ny olona, na makany am-piangonana, na mitomany, na tena hoe anaty fahoriana be, tsy maheno Andriamanitra satria misy hevitra. Hevitra ny fahotana. Ary io mihitsy matetika mahatonga ny olona indraindray mametsiny an'Andriamanitra ve dia tsy hitan'Andriamanitra ve izao fahoriako izao? Dia tsy hitan'Andriamanitra ve izao zavatra manjo ety ambonin'ny tany izao, izao olona riparipaky ny aretina izao? Fa ny Baiboly dia milaza fa ny heloko areo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo. Ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino izy.
tsy miaino Andriamanitra raha mbola misy eloka. Tsy mahita mihitsy Andriamanitra raha mbola misy fahotana fa misy hevitra lehibe manelanelana an'Andriamanitra sy ny olombelona. Izay hevitra izay no mila esorina. Izay no mila alana vao afaka mifandray amin'Andriamanitra ny olombelona anankiray. Ary ny ota no mitondra io hevitra io, no lasa hevitra mampisaraka ny olona amin'Andriamanitra. Andriamanitra nefa dia fitiavana. Ka nananota ara ny olombelona, nanao izay tsy mety teo imasony. Tsy midika akory hoe narian'Andriamanitra ny olona hoe efa nanota nareo ka dia ariko an'izay nareo. Fa Andriamanitra dia fitiavana ary ny Baiboly dia milaza an'izany. Jaona 4:5-10 dia izao ny voasoratra. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanany lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa anana ny fiainana mandrakizay. Tian'Andriamanitra izao tontolo izao. Noharian'Andriamanitra tsy ho any amin'ny fahaverezana izao tontolo izao, fa tena tian'Andriamanitra. Ka na dia nanota araka nandika ny didiny tsy niaino azy dia mbola nitady hevitra ihany Andriamanitra hiavanantsika aminy. Nitady fomba Andriamanitra ahatonga antsika ho tafaverina eo anatrehan'Andriamanitra mba hiala ilay hevitra inona nataon'Andriamanitra. Fa toy izao izy no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanany lahy tokana, nomeny Jesosy. Nomeny Jesosy amonjy sy ampiavana antsika indray amin'Andriamanitra. Ny Matteo 2:1-20 dia milaza toy izao hoe fa hiteraka zazalahy izy ary ny anarany atao hoe Jesosy, fa izy no amonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotana. Ny fahaterahan'i Jesosy tonga nofo tetỳ ambonin'ny tany no vahaolana hitan'Andriamanitra mahomby sy tsara indrindra. Tonga nofo Jesosy teraka tany an-tramon'omby ary maty no vonoina teo ambony azy fijaliana, nalatsaka ny rany. Iny raha nalatsaka iny no famelana ny eloko ny maro. Fa raha tsy misy raha latsaka ao ny tenin'Andriamanitra dia tsy misy famelan-keloka. Ny antoko ny famonjena zany dia noho ny amin'ny rany Jesosy izay nalatsaka, noho ny amin'ny Jesosy izay nanaiky nidina nanetry tena, tonga nofo ny famonjena atsika. Ka androany zany ianao raha mipetraka ny fanontaniana hoe voavonjy ve ahoana ny ataoko mba hamonjena, dia tsotra ihany hoe mila ianao manantona an' Jesosy. Mila antsika manantona an' Jesosy. Raha jerevantsika ny valitenin'ny Petera sy Jaona tamin'ireto olona nametraka fanontaniana tamin'ireto dia izao ny voalazany manao hoe, dia hoy izy roalahy, minoa an' Jesosy Tompo dia vonjena ianao sy ny ankohonanao. Minoa an' Jesosy Tompo. Izany hoe ny finoana an' Jesosy, ny asa-pamonjena vitany teo ambony azy fijaliana no mahatonga ny olona anankiray ho voavonjy. Tsy ampy izany ny anarana hoentina, na ny asa atao any am-piangonana, na ny toerana misy ny olona anankiray amonjena azy, fa mila mino an' Jesosy. Dia mety hiteny ianao hoe ny olona rehetra mino an' Jesosy. Marina izany, ny olona rehetra mino an' Jesosy, ary indrindra tsika hoe malagasy tena mino an'izany hoe fisian'Andriamanitra Jesosy Kristy izany. Fa tsy ampy fotsiny ilay hoe mino an' Jesosy Tompo, fa misy dingana tokony atao. Dia raisitsika ihany ny asan'ny apôstôly, asan'ny apôstôly 5:5. Asan'ny apôstôly 7:7 azafady. Asan'ny apôstôly 7:7. Koa mibeba hamonoana ny fahotanareo. Koa mibeba hamonoana ny fahotanareo. Mazava ho azy zany fa ilay fandraisana an' Jesosy dia fanapahan-kevitra ibebaka hiala amin'ny fiainan-dratsy, lalan-dratsy, mba hahatonga ny eloka ho voafafa sy voavono. Ny Baiboly dia milaza fa sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany. Misy dingana zany tokony nataon'ny olona anankiray izay te ho vonjeny. Mino an' Jesosy izy aloha, manaiky ny asa-pamonjen'i Jesosy izy
noho ny fahotana vita ny natonga an Jesosy voaomby teo ambony azy fijaliana nandatsaka ny rano. Dia rehefa avy eo mila manapa-kevitra koa izy hibebaka hiala amin'ny fiainan-dratsiny, hiova famindra, hiova fiainana mihitsy. Raha tany amin'ny akavizy dia miova mihitsy mandeha any amin'ny akavanana ny lalana, tsy mitodika intsony amin'ny fiainan-dratsiny ary manomboka an'izay manaraka an Jesosy. Fa izay no antoka ahazahoana ny famonjena. Ary mbola toy izany Romanina ihany koa zany. Romanina 10:7-10 manao hoe koa satria raha manaiky an Jesosy ho tompo amin'ny vavanao ianao ary mino amin'ny fonao fa Andriamanitra efa nanangana azy tamin'ny maty dia vonjena ianao. Fa amin'ny fo no inoana azahoana fahamarinana ary amin'ny vava no anekena azahoana famonjena. Misy dingana koa zany tokony ataon'ny olona anankiray izay tena te handray an'izany famonjena zany, te hanana antoka ny amin'ny famonjena amin'ny fanahany. Mila mino amin'ny fo. Ilay finoana zany atao latsaka any anaty any, resy lahatra mihitsy hoe tena mino fa maty amin'ny fahotako Jesosy. Ary ny vava ihany koa dia mila miteny. Amin'ny vava no anekena fa raisinao Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana manokana dia ho vonjena ianao. Reo zany ny dingana tokony atao. Mino an Jesosy, mibebaka amin'ny fahotana, manaiky an Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana. Zay no valiteny nameny Petera sy Jaona hoe minoa an Jesosy tompo dia vonjena ianao sy ny ankonanao. Rehefa manatanteraka izay dingan'izay tsika dia misy fahatsapana ny anaty any, manomboka matsapa ny fiadanan'Andriamanitra, manomboka matsapa fiovana ny anatin'ny fo any. Izay le hoe izay rehetra nandray azy dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany. Androany ianao zany raha mahita n'ity afatra ity mandre n'ity afatra ity dia tsaro fa tiany Jesosy ho vonjena ianao. Ninona heloka vitanao, fahotana vitanao, mety ianao efa niteny hoe zaho efa namon'olona, zaho efa tena nangala-badin'olona, zaho efa tena nanao izay tena ratsy indrindra. Andriamanitra dia mbola tena tianao, tiany Jesosy ianao. Matoa ianao mbola velonaina dia mbola misy ny fanantenana ho an'izay velona. Ny matiny tsisy fanantenana intsony aminy, fa ny velona mbola afaka manantena, mbola afaka ny bebaka, mbola afaka manantona an Jesosy. Fa raha manantona azy ianao androany ka tena mino azy amin'ny fonao manontolo, bebaka ny amin'ny fahotanao, dia ho raisiny ianao ary ho tonga zanany ianao, ho soratany amin'ny boky ny fiainana ny anaranao, ary anana antoka ianao fa raha ho avy ny fotoana ielanao etsy ambonin'ny tany dia efa fantatrao fa voavonjy ny fanahinao, efa fantatrao fa voasoratra amin'ny boky ny fiainana ny anaranao. Tiany Jesosy tsika ry havana ary mbola tiany ho vonjena, zany no mbola antony isian'izao afatra izao. Hatramin'izay ianao mety hoe mandre foana fitoriana ny filazantsara, fa mbola tsy azonao antoka mihitsy hoe ahoana voavonjy ve ny fanahiko. Androany dia tena tiany tompo vonjena ianao. Ataovy ny dingana izay natoroko anao teo, hivavaka marana an'izao afatra izao dia mitenena ianao amin'ny vavanao. Ekeo Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao. Dia raiso izy hiditra ao anatin'ny fiainanao, dia mibebà amin'ny fahotana sy ny heloka vitanao, fa vonona ny andrainao izy. Vonona ny andrainao isan'ny zanany izy Andriamanitra dia efa niteny fa izay manantona azy dia tsy mba ho laviko mihitsy. Fitiavana ny Andriamanitsika. Niza manantona azy, na dia ny farany ratsy indrindra azy, farany palota indrindra azy. Tiany Jesosy izay olona izay. Raha ianao matsapa amin'izany androany, tena tiany Jesosy ianao. Ho anao mihitsy ny nahafatesan'i Jesosy teo ambony azy fijaliana. Ny fiarahamonina mety manilikilika anao, ny havanao mety manao tsinotsinona anao noho ny fiainanao, noho ny zavatra vitanao. Fa Jesosy androany tena tianao, tena te handray anao izy androany, ary tsy kisendrasendra nandrenesanao an'izao afatra izao, fa tiany ho vonjena ianao, tiany ho voavela ny helokao, hanana fahasambarana ianao, tiany ho fafana ny helokao
anao atonga anao atsapa fiadanam-po ao anatin'ny fiainanao fa sambatra ny olona izay voavelany sy voasarona ny fahotany ka raha tianao zany androany raha tsapanao mikasika ny fonao zany teny zany teniny Jesosy zany dia ndaontsika hivavaka aondreo ny lohanao dia raisy Jesosy tenena amin'ny vavanao ekeo izy ho tompy famonjy ny fiainanao manokana dia hifonay ny elokao hibebao ny elokao fa vonina ny andray anao Jesosy tsy manameloka anao amin'ny tompo tena tianao izy ary ny fitiavany dia nomena izay rehetrarehetra vonina ny andray an'izany hivavaka tsika misaotra Jesosy ny an'izany afatra izany misaotra satria fantatra fa betsaka ny olona mbola mila ny famonjenao betsaka nefa mandre mihaino ny teninao amin'ny fomba maro isan-karazana fa vitsy ihany ny manana antoka amin'izany hoe voavonjy ny fanahiny Jesosy io nizaniza androany manaiky ianao ho tompo sy mpamonjy fiainany manokana vonina ny bebaka ny amin'ny fahotany ianao Andriamanitra mindra fo aminy ianao andray azy ho isan'ny zanakao satria ianao ny teny fa tsy lavinao izay manantona anao ka soraty amin'ny boky ny fiainana ny anaran'i Jesosy io ary ataovy matsapa fiadanam-po izy amin'izao fotoana andraisany ianao zao amin'izao fotoana anekeny ianao zao dia oka misy assurance ao anatin'ny fony fa voavonjy ny fanahiny miasa ao anatin'i Jesosy io ianao anova tanteraka ny toe-pony sy ny fiainany dia misaotra indrindra fa Andriamanitra fitiavana ianao ary mbola tia hamonjy anay ianao makasitraka Jesosy io ny voninahitra rehetra dia atolotra anao rery ihany amin'ny anaran'i Jesosy amen dia ny fiadanan'ny tompo tononoko anao ary arabaina ianao izay nandray an'i Jesosy androany fa tonga zanak'Andriamanitra ianao dia manana antoka fa nidingana nataonao androany dia misy akony lehibe eo amin'ny fiainanao ary ihany koa ho an'ireo anjelin'Andriamanitra ny an-danitra misy fifaliana lehibe ny amin'ny mpanota iray izay mibebaka It's all I saw in my